Fahombiazana ny dia notontosain'ny delegasiona malagasy nanatrika ny fivoriben'ireo parlementaira miteny frantsay tany Genève ny 8 hatramin'ny 10 jolay lasa teo. Nanatrika izany fivoriben'ny zaza moa ny depute Randrianasolo Jean-Nicolas izay voafidy tany Betroka. Dia jerentsika ny fanazavany. Fahombiazana io no azo amitinana ny dia notontosain'ny delegasiona malagasy izay nahitana solombavam-bahoaka ny tarany Andriamatoa Randrianasolo Jean-Nicolas tany Genève nandritra ny fivoriam-behan'ireo parlementaira amin'ny teny frantsay ny 8 hatramin'ny 10 jolay lasa teo. Mahazo tombosoa sika zany amin'io indrindra ny resaka fampandrosoana ratiray, resaka barazy zany, resaka lalana zany, satria ny pays Suisse dia efa nijery amintsika akaiky zany resaka sifatsipatepo. Resaka Allemand dia efa nijery antsika zany hoe na tsy agnatin'ny pahery zany izy fanagnina amin'ny Suisse fa izy antsika resaka hoe fanamboaran-dalana. Zany ampena zavatra karohany mandeha ireny fa tsy mandeha fahatany zahay. Nanao hevitra mikasika ny toetra ara-politika ihany koa Andriamatoa Randrianasolo Jean-Nicolas izay nanankina mafy an'Andriamatoa Ravaly manana marika. Za zany dia manankina ny Ravaly manana marika zany zany satria ino ny antony izy nareo. Izy ny tsy manana eritreritra hoe tsy mieritreritra zany izy fa hoe manana zany hoe liberté zany izy fa mbola anisany manana sasy izy atany sy ny firenena. Fa Madagana zany izy dia mierindrindra ny Madagasikara tia dia misy zoromanga, misy ino, misy kota, misy ino. Zay nge problème Ravalomanana e. Problème Ravalomanana nge sy problème Rabola fa problème voninahitra e. Ka iza zany salamina hoe mahaina fahasakana ihany zany zahay. Ravalomanana nge efa navariko ambenimbeny izy. Salamina manokana zany dia tena sipoana Ravalomanana nisy teto Madagasikara. Fa izy moa zany tena manompony hela zao mampiana zay fomba zavotolo zao. Izy ny patron tena dia nagaraka fotsiny hoe fa lasana taminakay zany a. Ravalomanana sy negociable zany Ravalomanana marika. Ravalomanana zao hoe milaza ko namako namanay izy kanefa regny natao député ny Ravalomanana marika tamin'ny sabotsy regny nanao de sasy ny fonom-pirenena. Nanao posy de sasy ny gouvernement nefa milaza ny chef de diva hoe miaraka fanjakana. Mikasika ny grève sy hetsika syndikaly izay notontosain'ny hetiseroa dia nilaza Andriamatoa Randrianasolo Jean-Nicolas fa mainka hiaro ny tombontsoa manokany avokoa ireo mpitokana fa tsy mieritreritra ny hoavin'ny orinasa sy ny firenena. Lasa manao politika be loatra ireo mpitokana hoe ity solombavam-bahoaka voafidy tany Betroka ity izay resy lahatra fa misy mpanao politika mampirisika ao ambadika ireo mpitokana.